Mikaroka aho dia fantatro, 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 fantatro. Teo amin'ny tolo malagasy dia anisan'ny mampiavaka ny olombelona amin'ny zavaboary hafa rehetra ny asina. Noho izany dia narovany mafy toy ny anakandriamasy io satria fahafambaraka betsy ro aman-tany izany hoe very asina na hoe tsisy asina izany. Ny zo rehetra izay voalaza fa ananan'ny olombelona rehetra koa izay voarakitry ny fifanarahana iraisam-pirenena isan-karazany dia mametraka tsara ny tokony hiarovana izany asina maha-olona izany. Anisan'ny manohitoina ny asina maha-olona ny fanaovana fanorosorenana mamoafady na ny harcèlement sexuel. Ny atao hoe harcèlement sexuel moa zany tsy de fariparitra loatra amin'ny teny malagasy. De ny harcèlement sexuel de filana tambiny zany a amin'ny alalan'ny fahazahoana ny olona na vavy io zany na lahy fahazahoana firaisana, fahazahoana fitiavana zany, firaisana ara-nofo zay indépendamment ny volonté-n'ilay olona zany a, zay olona tonga teo mba hahazahoany fahany mahazo asa zay na mahazo décoration na mahazo récompense. Zay zany ny harcèlement sexuel. Ho an'ireo olona manao an'ilay fihesika atao hoe harcèlement sexuel ny sazy mianatra azy zany araka anatin'ny lalàna malagasy zany code procédure pénale zany de un an à trois ans ao amin'ny alinéa un de ao amin'ny alinéa deux deux à cinq ans. Le fihetsika ny mamoafady fatapata tsy amin'ilay hoe maharcèlement sexuel azy fatafata ny amin'ilay hoe miala-tsiny amin'ilay terme moa zany zay ny teny hoe mikôty a le olona ohatra le lehibe io ny hoe mila aho izy izy ny avatirasana koa io olona io. Fantany amin'ilay fihetsiny fa tsy fantany en tant que harcèlement sexuel izy. Matetim-pitranga izany harcèlement sexuel zany eto Madagasikara ary araka ny fanadihadiana nataon'ny FNUAP na ny tahiry iraisam-pirenena momba ny mponina dia 50% ny vehivavy miasa amin'ny orinasa hafakaba na ireny atao hoe zone franche ireny no efa niaran'izany saingy tsy santory. Voalohany zany a ny olona hitanao ny eto amintsika amin'ny pays en voie de développement zany a miasa vitsy loatra ny sehatra ny inona moa teo fihetra amin'ny fidirana asa zany noho izany a tsy de mitory loatra le olona fa de le may hoe te azo asa aloha mba fana misahana ny problèma rehetra problème sosialy rehetra fa amin'ny fiarahamonina. Mahatonga an'le olona tsy tory moa zany de amin'le sotoavana mamalagasy zany amin'le tena mafomba malagasy a resaka sexe zany zavatra ny saripady zany amintsika eto ka noho izany amin'ny mahasaripady an'le resaka sexe zay zany a rara vitsy mihitsy zany le olona sa hoe hitory de eo moa le hoe mba te azo asa noho tsy fisiny asa zany a de tsy aleony mangina. Faharoa ny tiako tenenina fotsy hoe amin'ny lafiny any amin'ny sehatra privé ihany misy ny harcèlement sexuel fa any amin'ny fanjakana kohatra any ara-mpiasa makany ary misy relation de subordonné zany hoe de chef zany anatin'le zavatra ao de rehefa ny lehibe miteny hoe an tsy mahazo promotion anao ratsy miaraka amiko misy récompense misy ohatrany hoe promesse zany ao anatiny ao
de non le problème misy le fasairanana zany de lasa le olona lasa manaiky tsy fidiny an'le zava le inona moa ty le fitadiavany le lehibeny ambonin. Mariana, fa tsy ny vehivavy ihany no hiaran'ny harcèlement sexuel fa mety hitranga ihany koa ny hoe lehilahy hietraketrahany vehivavy izay lehibeny. Nahita ny lalao tamin'ny lalao fa raika amby efapolo Ratsimbazafy Richardson, mpilalao amin'ny Facebook avy any Mahajanga. Ny lohahevitry ny fandarana dia hoe mamy ny miaina. 50 metatra toradro farafahakely no velaran-tany azo anorenany eto Madagasikara. Nahita ny valiny marina 8 ambin'ny folo. Tao anatin'ny 3 herinandro zao dia misy karazany roa ny lalao atolotra anao mpiaino. Lalao voalohany, inona no lohahevitry ny fandarana androany? Taona oviana no nivoaka teto Madagasikara ny lalàna 8 sy 4 arivo tsipika aotraotra 8 momba ny fanoherana ny fampijaliana sy fitondrana tsy manaja ny asina maha-olona. Firy no mety hahita ny valiny marina? Arefaso alohan'ny 20 Janoary 2020 amin'ny lalao fantatro boîte postale 841-101 Antananarivo. Lalao faharoa, milalaova amin'ireto teny ireto: fifidianana sy andraikitra. Toy izao no atao: atambaro ny hevitr'ireo teny ireo ka amorony asa soratra ty ho lahatsoratra tsotra zany na kabary na tononkalo na ohabolana vaovao koa. Averina ireo teny roa ho lalaovinao: fifidianana sy andraikitra. Alefaso alohan'ny 8 Janoary 2020 amin'ny lalao fantatro boîte postale 841-101 Antananarivo na amin'ny lalana @lalana.org na azonareo atao koa ny milalao sy mitsidika ny Facebook fantatro. De samy olom-pirenena mandray andraikitra.